Dia faly miarahaba antsika rehetra izay nanaraka ny hetsika izay natao androany. Dia laza amintsika fa dia salama tsara ary tsy maty fo aman'aina, dia mitohy foana ny tolona. Mitohy foana ny fitakiana ny hisian'ny rariny sy ny hitsiny eto amin'ny firenena. Mitohy foana ny tolona hitakiana ny fanajana ny tany tan-dalàna ary tokony hanaja an'izany ny mpitondra. Mitohy foana ny tolona mba hitakiana ny fahafahana, fahafahana miteny, fahafahana maneho hevitra satria dia izany no zavatra tsy ampy eto amin'ny firenena ary mahatonga olana eto amin'ity firenena ity. Marina fa hoe fifidianana no tena nijoroanay 11 mirahalahy nefa tsy izay ihany fa iny olana eo amin'ny fifidianana iny dia efa taratry ny olana eo amin'ny fitantanana eto amin'ny firenena ka dia mampahery antsika rehetra, mampahery antsika rehetra ary dia te hiteny hoe mila mifanentana isika fa tolon'ny vahoaka malagasy ity, tolona ho an'ny taranaka ity ataontsika ity ka dia tokony ho sahintsika ny hijoro hatrany. Misaotra tompoko.